Araka ny nambara teo dia nanomboka ny alahady fa 17 volana martsa lasa teo izany rehefa nidina ny hazo ny faritra avaratra rehefa nosiny ny miaramila hatrany amin'ny 300 isany izay avy aty Antananarivo izy ireo hanao ny asa fampandriana ny tany raha nitatitra avy amin'ny etat-major jeneraly ny tafika malagasy dia nisy avy hatrany ny akon'ny asa ny vokatra azo tamin'izay asa nitanterahany ireo miaramila maro nalefa mpandritandra. Dalo enina amby roapolo voasambotra dimy maty omby roa amby roapolo sy roandato tafavezina amin'ny tompony nisy ihany koa ny basy plety basy vita gasy ary kalibre 12 iray avy sarony io no vokatra nambarany teo anivon'ny etat major jeneraly ny tafika malagasy tamin'ny fampandritahany izay tanterahana any avaratra andrefa ny nosy izay tafiditra amin'ny faritra voalohany nomena laharam-pahamehana. Ankoatr'izay dia nisy ihany koa ny miaramila iray namony aina nandritry ny fifandonana teo amin'ny dahalo sy ny miaramila teo amin'ny distrika Ambatobeny fokontany croisement Razaka lafy tamin'io i kaporaly Randriamanolo sous dauphin. Ny alarobia teo dia efa nisy vokatra ny asa natao. Ny zavatra voalohany aloha dia ny mampalahelo dia efa nisy ny miaramila anankiray izay namony aina ny fanehatra tamin'ireo dahalo dia i kaporaly Andriamanolo soa dauphin izay miaramila ny regimanta puer de soutien izany ary izy io dia namela manano tena sy zazaka mboty roa ka eo anolohan'izany miondroka eo anatrehan'ny vady aman-janany sy ny fianakaviany ny folanyray malagasy satria amitadidy masina ny miaramila antsika io ary lavo teo an-tanympiadiana. Na dia izany asa nefa dia nasambotra dahalo enina amby roapolo ary nisy koa ny dahalo maty anankidimy. Ankoatr'ireo a ny fahazahoana ireo fitaovana izay nampiasan'ny dahalo anisan'izany a ny basy poleta vita gasy anankiray ary ny basymborona kalibre 12 iray miaraka amin'ireo bala nampiasan'zareo. Tsy hotahany saintsika eto ny sabatra sy ny lefina ary ny moara sy hotogasy nampiasain'zareo. Ankoatr'ireo fitaovana azo ireo dia nisy omby roa amby roapolo sy roanjato izay tafaverina teo amin'ny vahoaka ary efa nanomboka ny zaraina amin'ny tompony tsirairay avy. Ny maraina teo dia nisy ny lanonana ara-miaramila nanomezam-boninahitra ny Randriamanolo sous dauphin. Nandritry ny fotoana izay natrehan'ireo tompony andraikitra ambony teo anivon'ny tafika malagasy anisan'izany ny minisitry ny fiarovam-pirenena ny jeneraly Rakotonirina Richard no nampiakarina gradina sergent an'ny Randriamanolo sous dauphin izay namony aina teo ampanatanterahana ny asa fampandritahany tany amin'ny faritra avaratra andefany ny nosy. Ho an'ny pike sy ny sergent midina ordre du corps numéro 1.